7h. Les infos, c'est tout de suite avec Sanifair. Akatoka amin'ny fitoran'ny fitonan'ny fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny onjapeo izay rahantsika mivantana amin'ny fahitalavitra ihany koa anterina ny arabo antsika rehetra izay nisafidy ny araka aminay iaina no etsy amin'ny lafiny teknika mamboaka fiatrainana kosa ny eto amin'ny fanoloana. Ny vaovaon'ny politika miandry ny akon'ny fampiavanam-pirenena ny oavy politika ny marika ravalomanana io no isan'ny tena nisongadina atao anatin'ny fanehoan-kevitra sy ny fanambarana nataon'ny filohan'ny repoblika omaly teo ampahatongavana avy any Sydney tetsy Ivato. Na izany aza nanambara ny filohan'ny repoblika i Rajaonarimampianina fa misy ny didy mitazona an'andriamatoa ravalomanana ka tsy maintsy ajaina izany. Ary antsika aloha izay fanehoan-kevitra nentiny ny filohan'ny repoblika tetsy Ivato omaly izay. Misy fantany aiza ny didy izay hitsivolana na ny didy mpanjakana na ny didy mpitsarana amin'izany. Misy izany fa tsy hoe alapipika tsy difitarehako io ka dia hoe raisina fotsiny olona anakiray dia apetraka fanjakana tandanàna isika manaraka atsakasiandavana an'izany. Ny adhevitra izay atao tokotamin'ny fahadiavanjana dia fanazay hoe misokatra ho anareo, misokatra ho azy ny varavarankely ny fiavanam-pirenena ao ny lalana tokony anaovana an'izany, tokony angataka an'izany izy a, ary tokony anaiky an'izany koa ianareo, anaiky an'izany koa izy hoe ao ny lalana. Fa raha tsy izany ilay izy a dia manjary tsy mifandraika ny hevitra rehetrarehetra amin'ny fampiavanam-pirenena. Amin'izay raharaha ravalomanana izay efa ho herinandro maromaro no nitazonana ity filoha teo aloha ity tamina toerana arovana any Antsiranana. Fantatra fa amin'ity anio ity no higadony eto Antananarivo ny mpisolovava azy, mpisolovava afrikana tatsimo izay ariasa amin'ireo mpisolovava malagasy andray antanana ity antotantaratasy nandy eo anatrehan'ny fitsarahana makasika ny fitoriana napetraka ny ACM na ny aviation civile de Madagascar ity. Fantatra ihany koa fa nanangana ekipa teknika andriamatoa ravalomanana ekipa teknika izay ahitana ireo ministra teo aloha izay tao anatin'ny governementany ekipa teknika izay nambarany ireo mpiaradia amin'andriamatoa ravalomanana fa hiaradia aminy indray eo anatrehan'ny lalana politika izay mety hizorany aoriany ity resaka fampiavanana sy ity raharaha eo anivon'ny fitsarana ity. Farak' izany omaly no nigadona tandrazana ny filohan'ny repoblika rehefa avy nandray anjara tamin'ny fikaonandoa iraisam-pirenena ny kongresy eran-tany momba ny valan-javaboary na ny izay natao tany Sydney Australia. Fampanantenana no betsaka tamin'ny voandalana nentin'ny filoha Rajaonarimampianina ny filoha izay nilaza fa hitarina avy telo hoe ny valan-javaboary amin'ny faritra ny Masina ametraka valan-javaboary aman-jatony izay ho vita amin'ny volana dimy ambin'ny folo sy roa arivo isika metraka rafitra maritra andraisana ireo famatsiam-bola hiarovana ny valan-javaboary ary farany miantso ny fiaramiasa amin'ny tompona andraikitry ny filaminana anatiny amin'ny fitrandrahana tsy ara-drariny sy tsy ara-dalàna ny andramena. Ireo rehetrareo dia efa tanatin'ny fampelezan-kevitra natao ny filohan'ny repoblika hatramin'izay ary efa mare sy mieno ny filohan'ny repoblika isika dia tahaka ny mbola mieno azy tamin'ny fotoanany fampelezan-kevitra fampanantenana tahaka ny fataony hatramin'izay izay ihany no mbola naverimbery ny filohan'ny repoblika na izany tany amin'ny kongresy eran-tany ny valan-javaboary na izany tamin'ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety izay nataony omaly mitatitra ny akony izay diany tany Sydney Australia izay. Amin'ny fifandraisantsika amin'ny any ivelany ofisialy Robert Yamate izy no masovo vaovaon'ny Etazonia hiasa sy onina eto Madagasikara nankatoavin'ny antenimieran-dolona amerikana ny fanendrenazo amin'izany andraikitra izany. Izy arak'izany no andibitoerana ny Nils Marquardt izay tsy hafa fa masovo voatendry no nasi ny asa teto Madagasikara farany ary nandahoany Madagasikara tamin'ny taona sivy sy roa arivo fa rehefa miresaka
fifandraisana iraisam-pirenena ihany tsika dia fantatra fa andalo ny faradranomasina malagasy ary iantsona mandritra ny fotoana maromaro ao amin'ny serana tsambony nantsirananao manomboka amin'ny 23 volana novambra izao ny frégate allemande FGS Lubberk ity sambo allemand ity izay tafiditra anatin'ny iraka miaramila sy diplomatika ny vondrona eropeana amin'ny ady atao amin'ny tsy fandriam-pahalemana aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana sy amin'ny golfe d'Aden. Tonga sao tanatin'ny tapany faroa ny pejin'ny politika ihany endrika fampiavanana naroso ny ekipan'ny Arajaona Armampianina no hoe tsy iroso amin'ny fiakekeliko izy ireo indrindra ny filohan'ny repoblika fa iroso kosa amin'ny fitsinjaram-pahefana tena izy sy ny fitsinjarana ara-drary ny harem-pirenena tena vonina amin'izay ve nefa ny fitondrana Arajaona Armampianina raha ny volavolan-dalàna hifentetim-bolam-panjakana ho an'ny taona 5/12 no jerena dia tsy ny valiny satria ao anatin'ny volavolan-dalàna io dia tsy misy afa-tsy ny 5% ny tetim-bolam-panjakana no atokana ho an'ireo vondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana izay tsy hafa fa ny kommuna, ny faritra ary ny faritany. Ho amin'ny fanangonan-ketra ihany koa dia mbola apahany kely dia kely no miditra amin'ireny vondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana ireny raha ity volavolan-dalàna mifehy tetim-bolam-panjakana ho an'ny taona 5/12 ity no jerena ny ampahany betsaka dia mbola miditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana fohibe izany hoe raha toa ka miresaka ny eo anivan'ny fitondram-panjakana fa ny fitsinjaram-pahefana tena izy no mariky ny fampiavanam-pirenena dia mbola kobakabava no azo andikana izany. Tahakany ahoana ny hevitry ny solombavim-bahoaka arahantsika ireo teo amin'ny fandraisam-peo ny Tovarakotondravony. Vola ho any amin'ny faritra tsirairay zany amin'izao fotoana izao azo faritana ihany izy ankapobeny fa manoloana ny raharaham-pirenena zay mbola tsy de mbola miditra ny vola avy any ivelany de mbola tsy hitany mandrefy azy amin'izao fotoana zao fa fahatongavan'ireo vola reo zany no hamaritany azy tsara sy ahafantarina ny tetibola ho any amin'ny faritra. De za zany ny sarotra be amiko no mamatatra an'izany hoe raha tena ekena tokoa ny ary ny mangataka kominina sy ireo tsy mangataka ka omena de fomba hoana natanterahana an'izany angamba sarotra angamba no anatanterahana an'izany satria mbola miainga any amin'ny zavatra mbola tsy misy ireo kominina katsan ireo. Jerena daholo zany hoe inona aby any mety ho fidiram-bola ny kominina mba tonga azy havita tena tanteraka any amin'ny faritra misy azy tsirairay a mba tsy ho sahirany lehibe ny tanàna ahafahany manatanteraka an'izany hoe fitsinjaram-pahefana tena izy akoatra ny hetra zay alainy akoatra ny zavatra maro ny momba ny tsena zay alainy de adidin'le kommune zany a no mcrée zavatra maro fampidiram-bola. Mbola tena ho asa be araka izany ho an'ny FFKM ny fampifandraisana ireo hevitra rehetra izay tafiditra amin'ny sosikevitra ny amin'ny hoe fampiavanam-pirenena pari difisila hoy ny gazety omaly rehefa nitatitra iny resaka fampiavanana iny fa avalitsika eo ny pejin'ny politika iresaka mahakasika ny toekarena vetivety sika ny taonany maro no tsy nisy fanavaozana ny lalàna mifehy ny sehatry ny jono sy ny harenan-dranomasina teto amintsika antony iray tsy ahafahana mampiroborobo ity sehatry ity izay fantatra nefa fa miantoka afaka hiantohana ihany koa ny famadrosoana ny toekarena malagasy ary mamelona malagasy maro indrindra any amin'ireo faritra amorontsiraka raha ntsika ny fanazavana entin'ny ministry ny jono sy ny harenan-dranomasina Amady mahakasika izay resaka izay. Sehatra anankiray tokony promoteur ny développement Madagasikara ny sehatra andreo sosialetika satria tsy mionona ny sehatra andranomasina ihany le izy fantatrareo tsara ankoatra misy 5000 km mahery io de côte io dia misy ireo rano ireo toerana manodidina any amin'ny 200000 km² na 150000 km² io azo anaovana pisciculture zany hoe azo iompiana trondro fantatrareo tsara fa amin'ny
activité rehetra izay atao anisany mampidibola aingana ary kely ny coût de production ny fiompiana trombo indrindra tilapia na carpe. Tilapia moa amin'izao fotoana izao io nouvelle variété ny logika io no ekeny rehetra rehetra fa io no mety azo atosika mafy amin'ny qualité ny hoany satria azo anaovana exportation le izy na eto an-toerana efa lany le izy ambonibeny vidiny amin'izao fotoana izao. Toejavatra hita soritra fa mihamahazo vahana ihany koa ny gabraraka eo amin'ny fitantanana ny harenan-dranomasina saingy tsy misy ny fampiarana ny lalàna indrindra manoloana ny fanondranana antsokosoko ireo harenan-dranomasina eto amintsika. Efa misy ny tolo-dalàna na ny projet de loi vaovao izay narafitry ny eo anivon'ny ministera tompon'andraikitra izay everina fa ahafahana manavao sy manatsara ny fitantanana ny sehatra ny zono sy ny harenan-dranomasina eto Madagasikara. Mbola ny fanazavan'ny ministra Amadiano no arantsika. Sehatra anankiray tsy misy lalàna mazava amin'ny fehy azy dia sehatra anankiray hitangosany gabegi araka nyresahana teo, hitangosany tsy fanajana any zavatra tadiavina amin'ireny izy. Ameko exemple anankiray nareo vao ia andro vitsivitsy zany nisy olona tratra any amin'ny faritra sud-est iny nanao exploitation illicite ny corail noir, samborona gendarme izy, sesiavana ny produit, sesiavana ny matériel fa tsisy nininina azonao atao azy, tsisy malafa nefa tokony infraction miendrika figadrana zany, tsisy nininina azo atao azy avotitra izy. Zany hoe tsy dissuasive zany amin'ny action atao satria rehefa tsy migady amiverina indray za aveo manao an'le izy fanaro tampo na iady toy ninina amin'ny ataontsika ny ministère amin'ny alalan'ny CSP centre de surveillance de pêche raha tsy misy lalàna ifehezany anazy ka anasaziana an'le olo tsy iverena ny trony kaboraraka ihany. Zay anisany zavatra kely anatiny ihany, anisany zay problema mitranga za zany moa zavatra fehy vaovao izy lazako anareo zany. Ny lalàna no noresahan'ny ministra ny zono sy ny harenan-dranomasina ny harenana trano fa ho asiana fanavaozana mba hahafahana miresaka ny jono na ny harenan-dranomasina ho hery manosika sy miantoka ho an'ny fampandrosoana kanefa rehefa tena ampifandraisina ny zavatra atao ny governemanta amin'ny ankapobeny dia fifanoherana mifane satria raha hijerytsika isika ny volavolan-dalàna ho antetibolam-panjakana ny ministera tahaka ny ministeran'ny jono izay ministera iankinany toekarena dia tsy manana tedibola tena lehibe ahafahany miroso amin'ireo tena asa izay resahan'ireo. Ny ministera ny tedibola ny vola sy ny tedibola amin'nyity volavolan-dalàna ho an'ny taona 5 sy 7 no manana ny ampahambola betsaka ny 20 isan-jato ny tedibolam-panjakana no azy ireo ho an'ny taona 5 sy 7 raha izay volavolan-dalàna ho an'ny tedibolam-panjakana izay nijerena. Fa iverneto iresaka ny makasika ny tsena isika mitoy ny etsika fanadiovana ny tanàna sy ny fandaminana ny tsena tao amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Mpivarotra mahery ny 80 omaly no nisorona nanoloana ny vavady ny commune de Tsimamasina ny tsy fanarahan-dalàna no antony etsika izay nataony teo anivon'ny commune ho amin'ny fandaminana mialohan'ny fety. Raha ntsika ny fanazavana ny entin'ny tomponandraikitra ny tale misana ny toekarena raha kotondra manitra andrianaly avy amin'ny fiadidiana ny tanàna na Antananarivo. Fa ireo mpivarotra izay nasoron'ireo mpivarotra voaingana izy ireo fa tsy mpivarotra ara-dalàna misaky ny lakamisy. Dia voalohany izany tena maniry le toerana le lalana izay ifamezivezen'ny fiara zany na miditra atao amin'ny stade zany na miodina eo amin'io rond point io zany. Ny arabe avela lalaka, ny trottoira alohan'ny olona andeha tongotra, dia mpivarotra makasisiny dia izay fotsiny. Misaotra antsika niaraka taminay tao anatin'izay fotoana ny fampalalam-baovao voalohany izay rehefa avy eo afaka minitra vitsy ny fotoanantsika manaraka hitondrana amintsika ny lohateny lehibe misongadina izarian'ny gazety mpiseho isan'andro ny mpamaky azy veloma vetivety ary